Someson'ny maty. Nosoratany antson'ny avo. Tolotra Hein? Andeha hivoaka angaha ianao? Eh, ahoana? Misy zavatra farany neny angaha? Aa, tsisy. Fa maninona moa raha mba karakarainao aloha ny sakafontsika vao mandeha ianao e? Ohatran'ny tsy dia ao tsara mantsy aho izany ko. Izay indray ianao ry neny a! Ianao ve tsy mahay afa-tsy izany mihitsy e? An? Marary aho hoe, tsy ao tsara aho hoe, reraka aho hoe. Tena leo be anao aho ka! Ka tsy fanahiniako ange izany anako. Fantatrao tsara fa marary aho. Eny e! Marary ianao. Fa ianao mihitsy koa rangahy no tsy te ho sitrana a! Andray? Aiza ka vao hafahafa kely dia tonga dia mandretaka eo. Tolotra! Aa, mitsangàna ianao ry neny dia ataovy ka! Zay fa lasa! Kaiza Ratolotra a! Taratara elah zany a! Salut salut daholo a! Ohatran'ny tsy dia ao tsara ary izy izany ko. Tena tokoa a! Fa maninona lahy? Any ve lesy dia mbola antanina ihany e? Tsy tairo tantarao aloha ko. Nga zay mpaminany amin'lah a! Mandreraka be ry reto ny fiainana ao am-bovao a! Ara-bofy moa izany e! Fa ahoana letsy? Tsy inona aloha sotro lah a! Aleo rangaha reto anareo reto aloha no laniana dia avy eo manampy fotsiny. Sa ahoana? Mety izany e! Ok, dia lazao amin'izay inona ny blème an'lah? Maninona neninareo? Maninona moa raha tsy marary e? Lany foana. Tena leo be aho. Tsy misy fiainana milamina mihitsy aho fa raha tsy marary izy dia reraka. Izy koa sasa ange lesy izany mba mampalahelo e! Eny hoa! F'inona anefa ny olan'lah amin'izany e? Lasa manao raharaha be angaha? Lasa manao raharaha be mihitsy. Fa le mahita azy mandretaka mihitsy lesy no tena tsy tiako a. Sotroy aloha ny toaka e. Ny an'lah ny saina mihitsy no efa voky. Ary mba aiza hoa lesy Landy a? Toa tsy hita miaraka intsony nareo. Iny koa angaha moa hita tao inona e? Le dessert koa iny. Fofon-tsigara aza tsy zakany. Iny ve no entina mirevy ohatran'izao tsy tonga dia coma? Ary elah mihitsy izany ny ambinina olona tsy dia ao tsara a! Nareo koa aloha amin'io toetranareo io e! Bonjour malalako. Tara indray ialahy an! Bonjour. Raikitra be aky ny famoivozana tany ry pisy fa azafady a! Olona mandeha moto koa ve dia hoe tratran'ny fitohanana e? Izay indray ndry ilay menomenona vao mihaona a! Oay azafady ary e! Sady efa ela izay tsy nihaonana izay. Hitako! Nalahelo anao mihitsy aho. Koa ianao ihany ange no milaza fa tsy afaka foana rehefa antsoina e! Ka efa hoe tsy avelan'ny dokotera hivoaka ny trano mihitsy aho an! Za aza ange tsy navela hiala tao ambony fandriana akory e! Aleo amin'izany fa milaka misy mikasa hivoaboaka kely miaraka aminay na. Nahazo moto vaovao mantsy lery dia hoe hanao hazakazaka kely hifaninana ho an'ny birano izay mijanona. Ka ahoana? Andeha ndry? Tsy mahalany antsika iny raha manao taingin-droa azy isika e! Tolotra a! Tsy afaka fa manana fotoana amin'ny dokotera amin'io. Manina raha miandry kely e? Sady mbola tsy mahazaka mandeha moto lavitra izany koa ange za e. Landy a! Hmm? Fantatrao moa hoe mitaraina ho marary lava ohatranao izao koa neny? Ie, fa ahoana? Leo be aho miaraka amin'ny olona ohatr'izany. Izao e. Aleo aloha ajanona mihitsy ny amintsika. An? Dia rehefa sitrany ndry an, verina fa tena tofoka aho. Tolotra? Ahoana e? Mianiany ve ianao izany aloha e? Matotra be izany resaka izany a. Tsy hoe tsy tia an-dry intsony anie aho e. Fa mila miaina amin'ny fiainako ara-dalàna koa aho. Aiza ka hoe ny pro anay indray ve no ahemotra fa dia miandry an-dry? Ah. Dia raha tsy sitrana intsony aho izany fa voatery ho tahaka izao foana dia ahoana? Dia arinao aho izany? Fandehanana any amin'ny dokotera resaka mihodina io ve tsy hahasitrana an-dry tsy ny an-dry no be indrindra? Ndray? Eo ny vola dia aloavy ny vidin'ireo. Dia ento anao ny ambiny. Zay fa rehefa sitrana ianao dia antsoy aho a. Tolotra a! Tolotra a! Raoviana ianao vao avy? Raoviana ianao vao mba hody? Raoviana fa ny tompo efa sasatra miandry Miandry ny dadanao Raoviana Ika ny akamako zany Oay ty e Fina ty ty miditra tsy mandondona ty ah Bordel koa nareo ah Dai sady toa mitondra entam-be Mipetraka aty amin'ny lala itsy ah Tsy vitako intsony miaraka an-dRabaofy Ataovy matotra koa le Tena mba koa izany e Dia ahoana izany? Fa tsy te handray ahy ve ialahy aloha sa ahoana e? Afaka manofa trano ange aho e. Kinaritian'i Tony aloha fa tsy tsy hoe tsy te handray an'lah fa mba gaga fotsiny. K'elah ohatran'ny mandreraka be izany e. Aiza ny olona moa no tsy ho tezitra? Eny hoa. Ary alamino aloha ireto tambe an'lah ireto fa ohatran'ny mibahan-dalana a. Aleo aloha rangahy reo eo ah. Tena mbola kamo aho. Sao dia mba mamanareo aza nandroaka an'lah fa tsy elah no niala e. Toa zaza maditra be mantsy elah zany. Vonoiko elah Ranaina a. Fa tsy malahelo marina ve zany mamanareo amin'izao elah lasa izao e? Han? Tsy asiako olana izany. Tsy hita fa maditra a. Ohatran'ireny hoe mba hendry ireny ery letsy. Maditra fa tsy ohatran'lah. Aiza ka sady misolo toaka no tsy miraharaha ray aman-dreny. Mangina letsy fa mamanay aza efa nitsoahana. Dia izany akia no lazainy dia lasa izy a. Andray akia, mba tsy rariny kosa akia izany ka. Fa angaha moa fa nanindry koa ny harary e? Tsy haiko akia, kivy amin'ny fiainako aho. Dia noteneniko izy hoe raha tsy sitrana intsony aho izany dia ahoana? Marina akia raha mba noraharahiana. Eche! Tsy maintsy sitrana akia ndry fa aza miteny an'izany a! Fa izao fotsiny, avelao izy ho any fa izay hahasalama an-dry atao. Tsy vitako akia izany a! Tiako loatra ange akia iny maditra keliko iny e! Ao fa ampiako ndry hanadino azy e! Vony a! Ahoana akia? Misy zavatra angatahako amin-dry izay akia. Hum, raha hoe ny hamerina an-dry amin'ny tolotra aloha tsy manao aho a. Mampijaly an-dry fotsiny iny. Tsy izany ka. Lazao ary fa rehefa tsy izay fotsiny dia milamina e. Matoky an-dry aho an. Tsy manam-pidiny aho izany f'efa nanaiky e. Misaotra akia Vony a. Ary eo vakio amin'izay ilay boky nentin-dry ary e. Hum, eny ary e. Makà ndry toerana tsara. Efa mety izao fa vakio amin'izay akia a. Fa misy inona ry neny no manabataba vao maraina? Ny bandy mbola matory dia efa tairinareo sahady ve rangasy? Allô, Tolotra, maheno ianao? Maheno aho e, fa ahoana? Tolotra, modia fa tena marary aho. Mila mandeha dokotera nefa tsy misy namana. Tena tsy afaka amin'izany ary mama a. Mbola misy hera ataonay sy ny akama avy eo. Miantsoa taxi hitondra an'i mama fa rahampitso aho vao makany e. Tsy afaka miandry misy ve izany zavatra ataonao izany e? Tsy afaka miandry izany ry mama a. Aleo aloha fa tapahako ity. Sitrana soa a. Izay dia bisous. Vony a, vony a, tena marary akia. Andraso aloha fa efa hiasa izao ireny fanafody ireny e. Ao fa safosafoko ny lohan-dry. Efa nantsoin-dry Faiky tolotra. Ny fatao inona ity nefa iny e? Aza mankarary fo amin'izany kia fa avelao izy ho any a. Vony a. Antsoy akia izy fa sao izao no ora farany a. Landy a, aza miteniteny foana akia. Mbola sitrana ndry fa aza manahy. Vony, ka te hahita azy farany ange akia izaho e. Landy a, aza miteny amin'izaho moa akia fa mbola mila an-dry anie izay e. Ny tanintsika no fianarana any an-dafy nga adinondry. Aza manao an'io moa akia. Vony a, miomàna akia fa raha tonga amin'ny fotoana dia tsy maintsy mandeha. Aza mitomany fa mila an-dry hanohana amin'izao farany izao. Toy ny efa nataon-dry hatramin'izay. Eny ary e, aleo fa resahako ny dokotera anao izay hahasitrana an-dry. Izay ahay, etsy. Etsy ho fafako ny ranomason-dry dia avy eo ki mba tsy ho tolotra an. Eny akia. Allô? Ahoana akia Vony? Naina. Fa misy inona? Inona mampitomany an-dry? Fa misy inona hoa? Ao nga tolotra? Ie. Io makafoka be io lery fa ahoana? Mba teneno izy akaty. Mba teneno izy hoa akaty amin'ny hopitaly fa marary Landy. Te hahita anazy farany hono izy. Ataovy matotra kosa a! Fa naninona izy? Nanao crise be izy tany an-trano dia nentina taty. Efa namoy fo nge izy ry Eny e! Mangina aloha ndry e! An? Aleo fa tonga any zay. Atsoko ndry avy eo. Dia mareza fa ndry indray ohatra ndry indray zany mikoretaka ko. Haingana Naina a! Eny hoa! Olty tolotra. Olty mifohaza ialahy fa maika isika. Hmm. Tolotra. Mifohaza hoa ialahy. Mifohaza lty e. Kay! Ay le ty. Vela ve lty marary saina sa maninona? Fa maninona ary le bandy no atao an'izany? Ialahy tsy mety mifoko. Omany lahy fa ho any amin'ny hopitaly tsika fa marary hono Landy. Fa angaha moa iny tsy efa marary foana e? Izany toetran'lah letsy! Kita fa marina ary izany ko. Ka tena marary izy izao e! Ary mitady an'lah izy fa mety ho izao hono ny fihaonanareo farany. Izy! Fika fotsiny letsy izany fa te hahita fotsiny izay izy a! Aleo aloha haka haka kely dia avy eo tsika mandeha. Velavely adala! Zao tsika eny andrefa tsy miandry an'izany eo. Mitsangana! Avelao letsy a! Ao fa hiarina aho. Ary haingana ary! Tonga ihany nareo, io izy io. Tolotra, ny malalako. Landy, manao ahoana ianao izany? Tolotra, hmm? avy eto akaikiko eto fehiniko ny tananao. Landy, za koa ty. Misaotra Naina. Misaotra an-dry koa akia ry Vony a. Tsapako fa tena manana namana manana anareo. Misaotra. Fa inona no marary an-dry e? Tolotra, efa handeha aho. Mitsotra anao hahita olona hahasambatra anao. Landy a, aza miteny an'izany hoa. Efa eto izay hanampy an-dry. Vony a, efa nanome toky andry fa hahery. Tiako be nareo. Tiako be ihany koa ianao Tolotra. Landy! Landy! Fa maninona izany ry zareo a? Andriakaka, maty izy. Maty izy ry reto a. Maty izy. A? Maninona? Mahaiza mionona ry reto a. Tsy namantsika intsony izy. Landy a, za ange tia anao e. Aleo aloha hiantso ny dokotera sy ny dadany e. Landy a! Miverena moa kia! Hafa mbola sitran-dry. Hafa tsaboantsika ny aretin-dry io. Vony a! Mangina fa ndry indray ny taotra vao mainka manaborosaka ny tolotra. Izy aza efa mampalahelo. Tolotra? Olona tsy tokony hitomany kory izany. Reny Landy nila azy tsy niraharahiany kory. Izany mahatonga an'izao fahafatesan'i Soko azy izy. Io mihitsy no nampijaly ny namako. Vony a, aoka izay. Rehefa tsy raharahan'ny tolotra ary ndry dia mba jereo ny havany rehetra. Sady angaha moa tsy efa hoe nanome toky an'i Landy ndry fa hahery? Mifona ary Vony a. Mifona aho Landy. Landy aloha no inoako fa hamela anao e. Tia anao mantsy izy fa ianao no tsy nirarahana azy. Fa izaho kosa mbola tsy vonona ny hamela anao izany. Aoka ho azy efa any an-tranontsika mifanazava. Ary ialahy ity moa izany tsy mba mieritreritra ny hody any amin'ny mamanareo mihitsy? Tsy efa oviana moa ialahy no nampanantena azy hoe handalo any? Raha very ity vao avy nandevina dia efa resaka aretina sahady no resahan'lah a! Aleo amin'izao aloha. Ka tsy hain'lah ange izy raha mila an'lah e! Si, miantso lesy iny rehefa misy ilany ahy. Olona be konetaka io. Eny ary moko, efa niteny aho izay a! Lany izao no mampalahelo ahy. Tiako ange letsy iny landiko iny. Tsy hoe mandatsa an'lah fa reny izy teo tsy niraharahiana. Naina, fampaherezana izao no ilaiko fa tsy latsa. Ka tsy latsa izany fa fampatsiahivana e! Tadidio nefa ry Tolotra fa noho ny fitiavako an'i Nando no namelako anao fa tsy noho ny anao velively a. Raha ny nataonao tsy mendrika navela mandrakizay. Eny e, tsy maninona izany. Efa tena isaorako an-dry aloha izay. Tsara izany rehefa mifamely nareo e. Ary aleo atomboka an'izay ny revy. Lasa alohaloha haka vera vetivety. Fa ianao ity marina izany tsy mba mihevitra ny hody any amin'ny mamanao mihitsy e. Mbola ho any ihany aho fa tsy mbola zao kosa aloha. Aleo aloha aho ho afa-tsaona. Tandremo fotsiny ary ho tara loatra indray. Eny akia, aza matahotra ndry fa hody aho. Hein, miaraka aminay ve lahy ry tolotra sa ahoana? Efa amin'ny efatra maraina izao sao dia andeha izay rehefa tsy andeha lahy? Fa maninona anefa raha mba rahampitso e? Vao tamin'ny herinandro ve letsy ny nandevina dia izao sahady dia hanala azy? Ka tsy manala azy ange izany e! Zavatra matotra no atao sady mba maka rivotra madio letsy a! Tsy mahalala ny tsy tiana mihitsy lesy ity sipa ity. Tena mbôkôzy e! Iza ny lty? Fa iza indray izany miampifilafilain'lah izany e? Landy fa iza indray e? Ohatry. Za nga manana ankoatran'io? Landy? Landy iza? Landy fa landy iza ahoana koa ary? Ka efa hoe landy iza hoako? Fa i landy marary lava letsy fa iza indray amin'lah? Ataovy matotra letsy a! Landy ange lty efa maty e! Efa nalevina tamin'ny herinandro. Aza misangy ratsy ohatran'izany lah a! A! Io vakio raha tsy mino ialahy. Aiza hoe? Hum? Ty e! Manahoana ny malalako? Haiko hoe tsy te hifanerasera amiko intsony ianao nefa mangataka aminao aho. Avelao aho mba hilaza aminao ny fitiavako. Tolotra, tiako be ianao. Fihina mamy be avy ety ananona. Ka ahoana? Mino? Maty aho maty. Tolotra. Sao dia mba manana sipa hafa ialahy? Landy ange hoa efa maty e. Ah, ah, mandehana ialahy fa za tsy te handeha ka. Hum. Andeha mihitsy aho fa tsy azoko intsony lahy ka. Manao ahoana letsy? Ary marary angala zany. Dia izao ve lesy ialahy vao tonga? Amin'izay miaraka amin'ny entam-be. Fa marary angaha lahy aloha e? Voan'ny tazo kely fotsiny ka. Ary ny fo manahoana? Efa tsy maninona intsony? Fa ny foko moa naninona? Ah, ka andao aloha ary hitady toerana hisakafoanana fa tena noana aho. Ka andao ary e. Hum, tantarao amin'izay ary. Laharan'iza no nasian'i Lany anaran'i Landy? Sipan'i Lahy vaovao. Vela ve ity adala? Maninona moa no hanao an'izany? Efa hoe Landy ihany ny Landy. Hum, tolotra. Averiko amin'i Lahy ihany fa efa maty Landy. Eto aty ny téléphone lahy nge. Avy indray elah a. Ah, eto aty aloha jereko e. Eo elah dia laza loza eo. Hum, ity. Jereo lahy reto a. Sary nalain'ny lahy teny amin'ny fasany reto. Sarintsika tamin'ny nandeha nandevona ny landy ty. Dia jereo koa ty. Sarin'ny vatapaty sy ny sarin'ny landy. Mazava? Ao e letsy. Iny, iny jereo. Manonofy ve aho? Tsy manonofy elah ka. Marary zany ny lohako. Fanina. Ka andao aloha hody e. Andraso an, aloako ny vidin'ireto kafe sy mofo ireto. Dia lasa tsika. Ka ahoana? Tadidin'ny lahy daholo amin'izay ny zavatra rehetra? Eh, fa ka izy anie mbola nandefa message ahy foana e. Efa telo izay no nalefany. Ahoana? Efa hoe izany ko. Ampiseho e! Hum, reto. Ty izao le efa hitan'ny lahy iny. De reto anankiroa reto nalefany omaly sy androany. Hum, hum, de efa maninona ry alany tsy namaly? Ka hoe mba mampifilafila ko. Elah ty letsy. Mba andramo andefasana ary hoe de ho hita eo raha mamaly. Ah, tena misy zavatra hafahafa mihitsy ka. Matahotra letsy ah. Eh, de iza moa izany nandefa an'ireo SMS ahy isan'andro ireo? Fa namaly ve lahy nefa? Ah, ah, tsy namaly. Ah, de aleo aloha andrasana ary e. Manao ahoana lesy? Salama Fandriana, manao ahoana? Eh, salama ka. Fa misy inona ry Nena no dia dodona mihitsy ianao a? Mbola mampianatra ange ahy e. Sady efa hiverina hiditra izao izay. Ka misy zavatra hafahafa ry Vony a. Andao aloha hipetraka eto sa hiditra ao anaty salle? Hum, aleo eto ka. Ka lazao ary izay mahazo anao e. Mbola any aminao ve ny numéro an'i Landy? Ie, mbola aty anaty findaiko. Fa ahoana? Mba asehoy anah hoe azafady raha mitovy amin'ity. Ohatry, fa taiza iny? Sady angaha moa ianao tsy manana ka? Ka efa nifafako ny taty amiko vao maty landiko. Ie, azy mihitsy ity. Fa misy inona? Hum, mandefa SMS an'i Tolotra io laharana io efa telo andro izay. Ahoana? Izany hoa? Raha tsy izany aho maika hiresaka aminao. Fa aiza ny téléphone landy amin'izao? Ny finday any ampiasain'i mama angamba. Na tsy haiko fa ny puce-ny nefa nalefa niaraka aminy ihany. Mino an'izany ve ianao? Eny hoa, izany no resaky ny mamany. Loza izany. Dia iza ary izany no sangy ratsy an'i Tolotra io? Fa inona anefa no tenenin'ilay olona e? Fampitahorana sa fandrahonana? Ah, anka! SMS tsotra, mitovitovy amin'ny fandefany taloha ihany. Mahagaga kosa izany. Eny e, andraso aloha anontaniako ihany ny momany dia ilazako vaovao nareo. Hmm, misaotra Vony a. Eh, zay aloha fa fa hiditra koa nareo zany ko. Eny ary, mandra-pihaona dia mitonia foana ihany aloha e. Ok, mandra-pihaona. Allô Tolotra a! Manahoana ianao? Allô Neny, salama? Ahoana, efa sitrana? Vao mainka marary anaka. Malahelo anao ange ahy e! Nahoana ianao no dia manao izay mampijaly ahy e? Izany ary no rarahianao akory? Miala tsiny ary Neny a! Mbola tena. tena misy zavatra manahirana anay sy Naina fa vao milamina io an dia tonga dia mody aho. Fa maninona raha mba i Naina indray no atao makaty dia aty nareo no mandamina an'izany e? Sa tsy tia ahy intsony ve ianao anaka sa maninona a? Efa tafita mantsy ianao a! Mitonia aloha Neny dia henoy ahy e. Tena mankarary ny foko ny ataonao. Aza miteny an'izany hoa. Ka modia ary e. Tsy mety re izany ry Neny a. Ao fa tsy maintsy mody aho e, aza matahotra ianao. Tandremo ary sao tara loatra e. Eny re ry Neny a. Zay ary aloha dia sitrana soa a. Eny ary e. Mirary soa anao anaka. Ka nanahoana ry ty? Mhm, mba avelao aloha hipetraka ka. Fa ahoana hono aloha e? Tsisy mangirana e, vao maika aza manahirana. Fa ahoana hono e, hazavao tsara. Nampanarahana an'i Landy any am-pasana hono io puce-ny io. A? Dia ahoana izany? Izy izany no nandefa an'ireny ho anà? Angamba. Dia inona ry ty no atao a? Manangatra anie izy izany e. Hmm, tsy mino an'izany aho. Na dia manangatra ary ve izy lesy dia sms mihitsy no alefany fa tsy tonga dia miseho izy. Ka inona izany ny hevitr'ialahy? Hmm, misy zavatra hafa lesy ao ambadik'izao fa mbola tsy haiko fotsiny hoe inona. Dia ahoana ity izany ny atao ah? Mitonia aloha lahy fa tsisy eritreretana e. Ka matahotra aho ko. Izao ary. Hmm? Andramo antsoina hoe. Andraso ary hoe. Ataovy mafy iarahana mihaino. Tairo. La personne que vous essayez de joindre n'est pas disponible. Miarahaba tompoko! Faly be aho fa niantso ahy ianao. Misaotra an! Saingy tsy afaka mamerina miantso anao intsony aho fa efa sitrana. Fa tsy maninona izany. Kony an! Tiako be foana ianao dia mirary soa ho an'ny tohin'ny fiainana rehetra. Oroka mamy be dia aza manahy fa ampiako ianao raha misy azoko atao. Bye bye! Ahoana izany? Avereno letsy fa ohatran'ny hafahafa izany a! Izany ve dia mba répondeur tsotra? Sady angaha moa Landy manao an'izany e? Ny fanaovana an'izany ary tsy hainy akory. Ka avereno aloha ianona ka! Tena mba mahagaga koa izany. Tsy mbola nahalala an'izany fisian'izany répondeur izany aho. Sady nanana hery ohatr'izany ve izy tamin'ny ora akaiky ny hahafatesany? Satria toa efa nandidina azy raha izany ny fahafatesana. Fa ahoana hozy ny reniny aloha momba an'ilay puce? Tena nalefa niaraka taminy ihany hono ilay izy. Dia manangatra ve ary izany landy hozy nareo e? Angamba. Hum, tsy mino an'izany aho. Misy zavatra ambadika izao fa mbola tsy haiko fotsiny hoe inona. Fa inona indray nefa no nalefany farany aloha e? Ity izao no nalefany tamin'ny maraina. Aiza hoe? Hum, io. Manahoana ny malalako? Sahiran-tsaina izay ianao any e? Aza matahotra fa izaho ihany no hanazava aminao izay mbola mampisavorovoro ny sainao rehefa any aoriana. Fa izao aloha, mbola maro be ny zavatra tiako horesahana aminao nefa nosakanan'ny fiainana isika. Tolotra, tena tia anao aho ary niriko raha mba teo ianao tamin'ny fotoana nangirifiriako. Marina fa tsy nanakana ny fahafatesako izany fa ah, tapaka ity. Eh, eo ambany eo ny tohiny. Fa nanampy ahy hahery kokoa. Tsy manome tsiny anao aho fa izaho efa tsy maintsy ho faty fa mangataka ampio ny reninao fa izy no tena mila anao. Hanakana ny mety handehanany aloha loatra ny fahitany anao mifanohana aminy. Aza malahelo ny amiko fa ny ahy efa anjara fa ny reninao ampio fa mila anao izy. Ahoana ny hevitrareo mikasika an'izany ry Vony? Fa maninona anefa raha tanterahana ny hafany e? Sady zava-marina koa ny azy. Ka izay mihitsy nefa lazaiko amin'ny tolotra, mandra-pahita an'izay marina amin'ity raharaha ity aloha an. Dia modia aloha lahy manampy an'i maman'lahy. Eny e, fa... Aza misalasala tolotra. Eritrereto hoe izany no fangatahan'i Landy farany aminao. Ataovy mba tsy hanenenana fanindroany e! Ny zanako, fa tonga ihany ianao. Neny, manao ahoana ianao? Efa tsy maninona aho fa tonga ihany ianao ka. Manao ahoana maman'i Tolotra? Manao ahoana Toto? Andray, faly mahita anareo aho rankizy a. Tena dibo-kafaliana aho mahita anareo. Fa taiza foana? Neveriko fa tsy hiverina intsony ariko. Aiza kosa ry Neny a! Avelao any izany fa efa mody aho izao. Efa miverina hipetraka aty aminao. Marina ve? Misaotra an'Andriamanitra. Ka naterinay aty mihitsy ny adala fa mitady tsy atodiko. Elah ty koa letsy. Dia dia misaotra betsaka anareo anako. Fa inona aloha ny raharaha mbola tokony hanampiana an'i Toto e? Hijanona hisakafo aty mantsy izay sy Naina. Eny tokoa, inona no tokony ho ataonay? Eh, ka angaha moa mbola misy vita mihitsy ato e? Zay ary le efa nolazaiko an'lisany fa be raharaha be hoa ato amin'iny. Raha za Toto soloka ho vono io zaza kamo lahy io. Ao re ry Toto fa ataonay daholo izany a. Atoron'i Toto anay fotsiny. Misaotra indrindra rankizy a. Ka ny mahagaga ange ry Vony dia tia izy mahalala an'izay ataony Tolotra e! Fa mahalala izay ataony Tolotra ahoana moa izany? Ka taorian'ny fiverenan'i Tolotra tany amin'ny mamany ireny an, dia sms mifanaraka amin'izany ny alefany. Ahoana koa izany? Ity jereo, ity nafindrako ato anaty telefaoniko ity. Aiza hoe? Iny, io, hitanao eo ambany io? Ah, draso vakiko. Mino aho fa salama tsara ianao. Misaotra tamin'ny ezaka rehetra nataonao. Aza matahotra fa tsy hanenenanao izany. Karakarao tsara ny aintsika. Afindrao aminy ny fitiavanao ahy fa fantatro fa tia ahy ianao na dia tsy niharihary aza izany. Misaotra tamin'ny fitiavanao. Hum, mahagaga tokoa izany. Ka zay nge hoa mantsy anao e. Misy zavatra tsy mazava ao fa tsy maintsy ho fantatro ihany aloha izany na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana e. Amin'ny fomba ahoana anefa? Mbola tsy fantatro fa tsy maintsy ho fantatro. Hay! Ary nankaiza izany landiny tsy nandalo intsony e? Hay moa mbola tsy fantatry neny e. Aa? Maty izy. A? Maty? Fa naninona e? Iny aretina iny ihany e. Andray. Mampalahelo izany. Mahereza letsy tolotra. Mahereza an. Misaotra. Andray. Dia maninona moa izany ianao no tsy mba nampilaza e? Tiako ange izy iny tolotra e. Tena tsy tao an-tsaiko intsony re izany fa azafady e. Henjana izany. Tsy mampino. Fa misy zavatra hafahafa koa ange e. Fa misy inona? Ka mbola mandefa someso ahy foana izy. Aa! Mandefa someso ahoana? Ko efa hoe izany ko. Izany ange no tsy nodiako mihitsy fa mbola nieritreritra an'izay mety ho antony izay e. Dia hitanareo ve ny antony anaka? Aa! Mbola tsy hita aloha hatreto. Badenina mihitsy ary e. Sady matahotra aho. Inona re no mety fanazavana an'izany hozy ianao e? Ah, mahadoa-danitra mihitsy izany ny fitiavana ianao anaka. Aza mba manany loatra an'izany re ry Neny a. Atre, ka tsy hainao angaha hoe mahefa ny zavatra rehetra ny fitiavana? Te gaga anao aho. Milaza ho tia azy nefa nahavita nanao azy tsinontsinona. Vao mainka manampy trotraka ny adin-tsaiko koa no miresaka aminao ty ka. Ka inona izany no tianao ataoko e? Mba toroy hevitra aho fa tapi-dalaka aleha. Hum. Andraso fotsiny aloha dia hita eo e. Ompiana ny veran-dry ry fony a. Aoka aloha izay ry tsy fa tena aoka izay. Efa dizina be za zany. Super angamba impiry mba hisotro moa. Aoka letsy izay fa aiza dia ho fenoina mihitsy ve ny verany a. Tsy tafody eo io a. Ie, tena tsy tafody eo mihitsy. Ao akia fa ateriko ndry a! Atory amim-pitiavana aty ndry. Aza manahy ihany ve tsy Ranaina fa. Atero a! Atero mody aho izao. Sady kosa ve ky piso kely a! Ah, ndao letsy Ranaina aterina izy fa nareo koa izany aza mampiomehy be eo a! Ndao ako. Odory Toto a! Oy, i vonikely marina. Ela izany akia Mandrosoa. Salama tsara ve Toto? Salama akia fa misaotra. Ndry manahoana? Hmm, salama ka. Ah, ao ve aloha tolotra e? Oh, tara kely ndry fa vao lasa mivoaka any mihitsy izy. Ah, tsara kosa izany. Hmm, misy resaka tiako atao amin'ny nenitoa manokana mantsy. Hmm? Ah, sa manao zavatra ny nenitoa? Otry, noheveriko fa izy ary ange ny tadiavin-dry e! Aiza? Ndry, mba misy mitady ihany ity olona efa antitra ity. Aza manany ihany aloha fa tena resaka matotra be no nahatongavako aty nge e! Ah, oay, azafady akia. Lazao ary e! Mm, raha mety, akatony aloha io varavarana io azafady. Ay, andraso ary. Mm. Zay. Mm, tsy izany ry nenitoa fa very ange ilay finday an'i Landy e. Mhm. Very? Fa very ahoana? Fa natao taiza? Mm, tsy haiko mihitsy ry Totoa. Nataoko tao an-trano foana iny. Tsy nentiko nivoaka izany mihitsy nefa dia nanjavona tsotra izao. Hum. Sao dia mba tsy tadidin-dry kosa fa lasa tany anaty poketra tany dia tany ny very e. Tena tsy mino an'izany aho. Vao tamin'ny omaly maraina ange ilay izy no nampirimiko tao amin'ny toerana e. Ndry, ary inona ity mampivandravandra an-dry eo? Fa misy inona? Maninona e? Mandefa message anà ilay laharan'i Landy. Ahoana? Asehoy e! Iny. Toa vakiana. Vony tsy nampoiziko indry no nahavita namadika sy nisandoka ahy. Miomàna fa ho avy ny valifatiko. Loza izany! Loza! Ndry-kiako! Dia inona no atao ry Toto a? Tena lasan'olona ilay finday fa tsy very fotsiny. Fa iza anefa no nandalo tao an-tranon-dry tao e? Izay olona izay mantsy izany no naka azy. Tsy nisy, raha tsy hoe... Raha tsy hoe iza? Tolotra sy Naina. Ody akia ry Vony e! Loza fa atolotra izany. Inona no lazaiko azy? Ao ihany ve ndry ry Vony a? Loza fa izy roalahy mihitsy kay. Vony a! Ho avy e! Manahoana nareo? Mandroso? Ary tsy salama angaha ndry izany? Eny hoa. Toa hafahafa. Ah, ka. Salama tsara. Inona ny vaovao? Mandainga nefa misy zavatra mahazo an-dry mihitsy fa feno-dry. Inona fotsiny mampinamana e? Vita hoa letsika. Tsy izany hono mantsy fa somary reradreraka kely fotsiny aho e. Hay ve! Lazaina efa nahazo someso avy amin'ny landy koa ndry. An! Fa ahoana no. Inona tokoa no mahataitaitra an-dry e? Sa nahazo sms angaha ndry? An ka! Le teninareo no tsy azoko. Hay ve! Ka tsy nandefa ho ahy intsony izy ko. Dia hoe sao dia ndry indray no nandefasany. Ndry mantsy no tena namany. Za mihitsy. Tena miala tsiny aloha ry reto fa mbola misy alehako maika dia voatery handroaka anareo aho. Tena azafady a. Ah, tsy maninona mihitsy ka. Izahay koa ary efa handeha. Hijery ny fahasalaman-dry fotsiny no nahatongavanay. Haiko ndry mba tsy mahazaka rehefa atao. Veloma akia. Mahereza e! Fa ahoana retsy a! Fa misy inona dia dodony ery ity ndry e! Sady amin'io aty amin'ny toerana mangingina aty. Loza ry nenitoa fa nanaovan'izy roa lahy angaredona tany an-trano aho. An? Tsy niteny mazava zareo hoe fantany fa hanaovany teny hafahafa. Fa ahoana osa ry zareo? Tsy haiko intsony fa badenina be ny lohako e! Inona no ataoko nenitoa? Hum. Maninona anefa raha tenenina an-dry zareo ny marina e? Neny, hay koa ianao mpiray tsikombakomba amin'io mpamadika io? Tolotra! Naina! Fa inona no ataonareo aty? Ary nareo? Tsy nampoiziko nareo olona akaiky ahy mihitsy no nahavita an'izao tamiko. Fa nahoana loatra e? Tolotra, mitonia aloha ianao. Aleo fa hazavaiko. Mangina ianao ry Vony a! Soa ihany aiza fa mbola tsy namoraka ny fitiavako anao aho fa hay ianao mpiatsara velatsihy. Naina. Naina, tolotra, raha mbola raisinareo ho reninareo ihany aho an, dia mangataka aminareo aho. Henoy ny fanazavan'i Vony aloha. Inona ihany no mbola tokony hazavainy amin'izany e? Tsy efa nazava ve fa izy ny atidoha nikotrika an'ireny fampitahorana rehetra ireny? Tolotra, mbola mandray ahy ho reninao ihany ve ianao? Alefaso ary e. Misaotra. Zao akia no angatahako amin-dry ry Vony a. Hmm. Hitan-dry? Rehefa maty aho dia tiako raha ampiasain-dry ity finday-ako ity. Nahoana? Ampiasaiko ahoana akia? Mitonia aloha ndry e. Hitan-dry ireto? Someso nosoratako halefan-dry any amin'ny tolotr'ireo rehefa maty aho. Orlandy a! Fa ndry ve adala e? Tsy adala ka! Fa tia fotsiny. Aza matahotra fa tsy manao n'inon'inona afa-tsy ny mandefa an'ireo ndry. Efa misesy araka ny tokony handefasan-dry azy ireo. Dia raha tratra amin'izany aho izany dia ahoana? Tsy ho vonoin'i Tolotra? Afeno tsara fotsiny iny dia tsy ho tratr'izany ndry e! Sady aza manahy fa rehefa tapitra izay tiako ambara dia lazaiko azy ny marina momba an'izao rehetra izao. Tena marina akia raha mba ho vitako izany ry Landy ka! Izany kosa ve akia dia tsy ho vitan-dry a! Matoky an-dry aho fa ho vitan-dry izany. Eny indray arako. Misaotra akia Vony a! Dia vonoy foana fotsiny rehefa avy mandefa ndry a! Fa isaky ny inona izany ireto no alefa? Andraso fa atoroko an-dry. Dia ahoana koa ny inonay an'izany e? Inona moa ny antony tokony handaingako aminareo amin'izany e? Ka miporofo ary izay e! Tsy efa hitanareo any amin'ilay telefaonina ve ilay sms farany mbola tsy lasa e? Ah, tsy hitanay izany e! Omeo aty ary ilay telefaonina e! Omeo lesy e! Ty! Io, io ny sms farany nasaina nalefako tany aminao ry Tolotra ny maraina an'ilay nangalaranareo ny telefaonina an'iny a! Rehefa avy nibobohanareo toaka mifangaro zavatra tsy fantatra aho. Aiza ao e? Toa lava be. Ah, ah, ty Ranaina vakeo. Aiza ro e? Tolotra malalako. Afa-po aho tamin'ny ezaka rehetra nataonao. Misaotra anao aho na tamin'ny lasa niarahana na tamin'ny nataonao ireny. Ity ny hafatra farany alefako anao fa tsy afaka hanadala an'i Vony mandavataona handefa ho anao aho. Eny, i Vony no mandefa ho anao fa tsy ny matoatoako akory. Aza tezerana izy fa izany niangavy azy. Mitso-drano anao aho ahita olona asolo ahy. Olona tia anao mihoatra ahy ary tianao mihoatra ahy. Mamelà ahy raha mampatahotra anao ny somesoko. Fa tiako ianao dia voatery nanintsy anao tamin'ny tsy mety aho. Mirary soa letsy malala. Hum! Zay ve? Zay. Mazava aminareo izy izay ka asa izay ataonareo? Mifona Vony a. Mifona aminao aho ary misaotra anao nanatanteraka ny fanirian'ilay malalako farany. Azafady akia Vony a. Zany a. Za no tompon-kevitra tamin'ny fanamamoana an-dry tamin'le tamin'iny dia ny fangalarana an'le telefaonina koa. Tsy maninona fa nareo koa aza mba tsy nahalalako. Zay. Milamina izany iny raharaha iny fa andao amin'izay hody. Fa mbola misy zavatra nafarany hafarany hoe omeko anao. Ha? Zavatra inona indray izany e? Misy message vocal ity. Omena anao rehefa tonga izao fotoana izao. Na za aza mbola tsy nihaino an'iny fa manao irery hono. Rehefa any an-trano ianao vao henoina. Vocal maty indray izany izao sa tsy sms maty intsony? Aza mananihany zavatra ohatr'izany re ry Naina. Oay azafady. Azafady fa tena fa tena mahay aloha le landy e. Nga niova mihitsy le tolotra io raha tsy nisy an'ireny sms maty ireny? Zao izy sady tsy prevy be intsony lasa mody any amin'ny mamany. Enga anie mba handray-piadanana ny fanahiny fa Na maty aza izy dia mbola tsy nitsahatra ny nanasoa an'ilay maditrako e. Vony a! Tapitra eo izany ny someso maty. Somaiso malalako. Ie, izay izy rehetra. Tontosako ihany ny voadiko. Toa mbola te handray an'ilay someso hafa avy amin'ny landy aho. Meo ahy letsy iny téléphone iny ampiasaiko dia andefaso akafo ialahy raha mbola tsy ampy an'ilay ihany no nalefany hatramin'izay a. Elah ty lesy tena tsy. Ary inona ity mahavariana an-janako? Ah, hay ve neny efa tonga? Ie. Mandinika ny fiainako ary neny a. Mety mba nanahoana re ny niafarako raha tsy nisy an'ireny someson'ny landy ireny? Ee, izany ve hita ho eritreretina fa ny ho avy mpanjinina anako. Dia mandinika ny ho avy koa aho dia manontany tena. Mety mbola hahay ity olon-kafa ihany ve aho? Tsia, nahoana moa no tsy hahay? Tsy efa nampianarin'i Landy moa ianao? Sa avela ho very momoka ny ezaka nataony ho anao tamin'ny andro nangirifiriany? Tsy hoe izany fa. Aza matahotra fa rehefa tonga izany fotoana izany an, dia eto Neny hanampy anao. Misaotra Neny a! Tiako be ianao. Ianao koa nge tiako be e! Avify i Neny no ny zanany e! Naina, omeo toky aho fa tena tia anà marina ianao. Toky fitaka rahavako fa ny atao no hita. Aza matahotra ianao fa za koa handray lesona avy amin'ireny someso maty ireny fa rehefa tena tia dia tia amin'ny asa sy teny ary eritreritra rehetra. Tsy misy mandringa fa mifameno. Naina, za koa tena tia anao ary misaotra an'Andy aho fa efa natorony antsika ny toetra enti-mitia. Malala. Mety ve ianao raha hiaraka mandihy tsika amin'izany hira malefaka izany? Eny akia rahavako a. Ah, ay, andraso aloha. Ohatry ny mirehitra izany telefaoninao izany. Jereo aloha. Oay tokoa. Toa teo ity niantso ity sahady sady efa inefatra kay. Lasa aloha hiverenako antsoina izy fa sao dia misy olana. Efa niantso taty amiko koa kay izy fa misy inona ary? La personne que vous essayez de joindre Tena tsy mandray izy. Sisihako kely aloha rangahy fa antsoy hoe Tolotra. Andraso ary. La personne que vous essayez de joindre Maty n'est pas koa aza ny telefaoniko. Tsy mbola mandray angaha Toto? Mhm. Mbola misy zavatra mampanahy hafa andao aloha jerena any haingana ry zareo ka. Hmm, aloha avy ary aloha ny kaontintsika dia ndao e. Hein, ty dia aloha fa za tonga dia hamelona fiara. Ok. Oh, oh, Toto, eh, misy olona avy ato. Ody e, tolotra. Ah, tonga dia andao hiditra ka. Tena mety misy olana mihitsy ao. Andao ary. Ohatray, fa ahoana ity? Tolotra. Tena mamy be nge izany e. Hum, aleo aloha tediavo ny toto. Aleo jereko fa io aloha karakaraina e. Ohatran'ireny torana ireny mihitsy izy ity. Ndana ary e. Toto a! Toto a! Naina, avia fa torana tokoa Toto. Fa izy nareo izany e? Ato amin'ny salon izay. Io, io jereo tsy mahatsiaro tena. Ka mety taitra angamba izy nahita ny tolotra mamy beko. Eo aloha kosehako ny tanany. Koseho aloha, koseho ny tanany e, za hikosoka ny tongony. Tena tsy mety taitra mihitsy nge izy izany e. Sao dia mahetina any amin'ny hopitaly ary. Toy izany aloha ka. Fa jereo ary fa efa mihetsiketsika ny lohany. Tohizo. Angalao rano aloha. Ty ary e. Toto a! Toto efa manao ahoana? Aiza marary? Hareno izy loha ry Naina a! Ao, ao miarina moramora aloha Toto a! Ty misy rano. Tohano tsara izy loha sao mianjery eo ka! Naina, vony. Maty ny zanako. Ao, ny zanako. Itolotra, maty. Tsy maty izany izy fa mamy fotsiny. Ie, efa hitanay izy. Io tazomy izy aloha ry Vony fa izaho hikarakara ny tolotra a. Andao aloha izy tantanana ho any am-pandriana ka. Eny tokoa, ndao ary e. Jereo tolotra, mamy be ao. Sao dia maty ao ny zanako. Eny hoa, aza matahotra fa efa eto izahay. Bataina ve Toto sa mahavita miakatra? Ah, aleo bataina moramora izy ka. Tazomy ny tongony fa eh, izahay hitazona ny lamosiny. Ampio ary vony hanala ny kirarony a. Dai, tena mipipia pataloha nge izany ry neny e. Ka efa hita fa olona mamiko. Ndry koa aza mahatezitra ka. Mahazo vava ratsy aty amiko aloha ilay Carla io raha taitra eo e. Jereo izany fofony. Hmm. Aza mahatsiravina eo koa ry vony fa rehefa tsy hanampy dia mandehana mandehana ka. Jereo hoe raha milamina tsara aloha ny lamban'i Toto ao. Tsapao ny hafanany sao dia ambony be. Vao eo izany rehetra izany no nataoko fa aleo fa hanampy anao aho e. Dia aza mimenomenona ary. Ndana aloha mba hitadiava akanjo madio mba hanoloana an'iny lehibe loha ity. Dia ianao ve ny hanolo ny akanjony? Aiza kosa ry Vony a. Tany izy dia izy ihany no atao misoloko. Ko raha atao aloha izay hahataitra azy raha izany. Ka tsy efa izany ve io ataoko eo aminao e? Aboridina dia rehefa mangatsiaka avy eo tsy hisy hahavany ny toakany. Andraso ary sady angalako rano amin'ny zinga dia sady tondratondrahana e. Ee, zana tokoa. Ol ty Ratolotra a! Mifohaza ialahy raha tsy te ho tondrahana rano mangatsiaka a! Hum, ty. Ohatry, taitra angaha sa iza no resahan'lah teo? Ah, tsy taitra ka! Ein, dia aza mijerijery fotsiny aty aloha ary ndry e! Esoriko ny akanjony. Fiche, za mihitsy aloha nanondraka azy fa mahatsiravina. Aiza? Dia mba ataovy moramora ihany na izany azy e! Kay! Marary izany fa ahoana ary no mifamely ohatran'izao e? Sady toa mangatsiaka be izy izany. Efa hita fa miboridana ko. Fa inona ity nahazo an'lah ry Tolotra? Nanomboka oviana indray lah niverina nisotro toaka? Mila manana fanazavana tsara ianao raha tsy te hahazo amiko a. Tsy mba eritreretinao mihitsy ny mahazo ny reninao marary. Torana mihitsy izy nahita anao mamo ohatry ny alika. Izay sy Nena koa niaritra ny fofona ampy sy ny loha nataonao. Amin'io ny olona mbola tany am-pampiarahana ny voakitapo. Vony a! Mba avelao aloha izy hanazava fa ny an-dry koa izany tonga dia jenjena an-dry. Ka mitenena ary e! Sady mitsangàna koa teo. Ary nankaiza aloha izany ny akanjoko no miboridana? Ireo nalana ireo. Jereo nge ty lotony e! Tena aleo aloha mba hisaika kely ry zareo a. Avy eo tantaraiko anareo ny nahazo ahy. Ary aiza mama? Ndana tokoa aloha mba jereo kely izy ry Vony. Azafady ry reto a. Raha ianareo no nahazo ahy dia tsy hanome tsiny ahy nareo. Hum, mandana aloha dia rehefa avy eo miresaka e. Ein, ka tantarao amin'izay ary le nahazo an'i lahy. Fa maninona ianao no mampijaly ahy ry Tolotra? Tsy efa nifanaraka moa isika fa tsy hisotro intsony ianao? Hum. Ahoana hozy Landy raha mahita an'izao ataonao izao? Landy, Landy, Landy izany foana. Landy ihany anefa no mahatonga ahy ohatran'izao. Ohatray? Tsy ampy ve izay fijaliana niaretako izay e? Mbola sazy nataoko ihany ve izao? Mijaly aho. Mampijaly ahy loatra Landy. Nefa izy milaza ho tia ahy. Fa misy inona aloha? Tsy azoko mihitsy ny resaka elah. Eny hoa. Inona ny idiran'i Landy amin'ity resaka ity? Elah mamo. Sa Landy kosa no nampisotro? Eny hoa. Lazao aloha fa aza manao resaka mihodinkodina eo ka. Ka mbola nandefa someso ho ahy indray nge izy. Iza iza? I Landy fa iza indray e? Aza miteniteny foana re ry Tolotra. Tsy isika efa mianaka izao mihitsy moa no niara-nanimba an'ilay puce. Sao dia mbola mamo aza ianao? Marina izany. Fa tsy haiko e. Mbola nandefa ho ahy izy tamin'ny maraina. Tsy zakako. Manenjika ahy ny eritreritro hoe tahaka izay ihany ny tia sy nanaja azy ihany. Mangina aloha fa aza mitomany e. Dia tantarao tsara. Efa izany tantaraiko izany fa mbola inona ihany e? Fa ahoana ozy le sms? Heno a, ahoana ozy izy? Hoe miandry an'ilay eo mahazatra. Asehoy hoe izany jerena. Ah, io, io jereo. Hmm. Ty lanty ty ve? Eh. Fa laharan'ny finday koa nataon'ilay adala be ty anaran'ny landy. Aiza hoe lesy? Io Le laharana vaovao natao nampidiry le rimaly io. Le ty tena badaika. Marina ve zany rankizy a? Otry, tena laharan'ny naina tokoa ve zany? Ianao zany no nandefa ho azy? Eny hoa! Laharako io fa ny adalan'i lery. Oadray. Ataovy matotra kosa lesy a. Matotra izany ry Tolotra a! Ary fafao ty ranomaso fa bandy be io kobeko mietaka. Mbola malahelo an'i Landy nga lasa? Ndry, mampalahelo le zanako. Mba mijereva sy mifantoha tsara moa amin'ny manaraka e! Izao neninao saika matimaty foana nahita anao tsy naharay tena fa naterin'ny olona avy any. Mifona ary neny a. Azafady reto a. Tsy manino izany e. Fa tsy maintsy itadiavana vady atolotra elah fa depra dia manonofy ny someso maty. Manonofy ny someso maty tokoa. Aza imezana izy rankizy fa izy aza ange mampalahelo e. Hita hoa. Za aza mampalahelo. Someson'ny maty. Nosoratan'i Antson'ny Avo.